Andeha nareo entana kely indray a, andeha ho any ambanivohitra somary lavidavitra Antananarivo. Ohatr'izao ny lalana mankany a. Misy tsy afaka ny moto a, dia tsy maintsy midina mandeha tongotra kely satria somary midezadeza kely ny fiakarana, ny andro mamay, ny vovoka tena mitorajofo. Andeha hanatrika famadihana moa izany izay teto a. Dia tsy maintsy nandeha satria fianakaviana no any. Nareo zao efa mahafantapantatra hoe aiza ho aiza io ho an'ny mipetraka any. Izy dia manana tanimbary tena betsaka ary malaza ny mponina any amin'ny famokarana vary. Efa eny an-tsena nareo mahita hoe vary avy any Londres. Tonga soa aty Manala-Londy nareo a, fotoanan'ny famadihana zao aty. Efa manomboka miditra eto Malalalondy izahay a, hitanareo amin'izao endriky ny tanàna izao angambany. Tsena moa ny andro aty à Londres ka ohatr'izao reto ny tsena aty a. Eto a ny lalana fidirana ny tsena. Eto ny fiantsonan'ny taksiborosy a, fa efa tsena ohatr'izao a dia ivarotan'ny mpivarotra ny toerana. Ity ny lalana makany amin'ny lapan'ny tanànan'i Londres. Tonga soa eto amin'ny lapan'ny tanànan'i Manalalondo ianareo. Vao tonga moa izay an, tonga dia efa niakatra tribune ny sakafo an, miaraka amin'ny tova-kena be an. Ny hariva tonga dia tsisy miala eo rasta fa mitsinjaka fa hamadika ny dadabe anay izay an, tsisy miala eo rasta. Tafavory dolo ny fianakaviana rehetra rehetra ry nôma. Efa hainao ihany ny tohiny fa anaty lapa be any indray no matory rehefa avy eo e. Tsisy hoe aiza ny loha sy vodiny fa dia efa samy mitsofoka amin'izay tany malalaka fotsiny io an, na mifamototra na ny lohan'iza ny any amin'iza dia efa ao. Tonga moa ny maraina dia efa tonga ny fisakafoanana, samy mandeha anambadimbadika teo izany ny hiran'i Mamina a. Kopakopa-tanana be ho anazy an, aty an-tany lavitra aty. Zany amizay ary nenombo be ralina a! Nisy tatana anankiefatra moa taty amle nalehanay a! Fa zay a tato amle tatana tsy nisy kisoa fa tonga de enombo be io a! Maritra avokoa aty toa de mampirevy be fa ze tediavan'lah retraretra tonga de omeny daholo. Zany no tena mahafinaritra anaty famadihana fa feno ny vilia. Efa hiditra amin'ny famokarana sy ny famonosan-damba moa tsika, mandeha ny kabary, ny fombafomba rehetrarehetra ary ny sodina sy ny mozika. Dia izay sy izay ary e! Hatreo ny afaka naseho anay fa alefaso ao anaty commentaire ao ny any aminareo, isika manaja ny fomba malagasy.